valiko mivantana izy dia tena ilaina mihitsy. Ny antony dia izao. Voalohany indrindra aloha maro ny fomba fijeriny malagasy ny fifandraisan'ny frantsay sy malagasy hatramin'izay. Zany hoe raha vao miresaka fanjanahantany zany dia misy apahana malagasy mieritreritra hoe ay ny fantatray sy ny renay avy amin'ny raibe na renibenay na ny ray aman-dreninay dia hoe loza mihitsy nahazo ny malagasy tamin'izany fa nataon'ny frantsay taingim-bozina izahay dia nijaly be mihitsy ny razanay noho ny nataon'ny frantsay. Zay fomba fijery anankiray. Fa misy fijery anankiray ihany koa zay mifanipaka amin'izay dia milaza hoe toa nafinaritra tamin'ny andron'ny fanjanahantany. Zany hoe mijery le toe-javatra amin'izao fotoana izao zany le malagasy sasany indrindra le tanora tsy niaina n'le fotoanan'ny fanjanahantany dia mihevitra hoe angamba nafinaritra tamin'ny andron'ny fanjanahantany dia misy mihitsy ary amin'le tanora miteny hoe ary maninona moa raha miverina mangataka amin'ny frantsay tsika aloha zay ho lasa tany frantsay ampitan-dranomasina indray ho territoire d'outre-mer. Dia tamin'ny voalohany zany mampitsamboatra dia nefa amin'izao fotoana izao mihabetsaka mihitsy le tanora mieritreritra an'izay kanefa misy ihany koa tanora aloha dia tena mijoro amin'ny heviny mihitsy hoe ny dikan'izany hoe fanjanahantany frantsay dia le malagasy dia tena von'ny taingim-bozina dia nijaly na eo amin'ny lafiny ara-kolotsainy zany na amin'ny fiainana andavanandro zany na amin'ny resaka politika. Ka noho izany le fifandraisan'ny frantsay sy ny malagasy zany dia mbola tsy mandry. Mbola tsy mandry mihitsy mbola tsy milambina fifandraisan'ny malagasy sy ny frantsay. Tamin'ny taopolo roa arivo dans les années 2000 efa nisy mihitsy na tany Sénégal na tany Côte d'Ivoire na tany Mali, Cameroun tsy fantatro, tany Sénégal sy Côte d'Ivoire sy Mali ny tena fantatro efa nisy le natsoina tamin'izany fotoana izany hoe volavolam-pikarohana campus. Zay nisy fiaraha-miasa amin'ny mpampianatra mpikaroka avy any Frantsa sy ny mpampianatra mpikaroka avy amin'ireo firenena zanatany frantsay taloha. Dia teto Madagasikara zany efa nisy ataoko amin'ny teny frantsay ngamba le izy vinavina-pikarohana mitondra ny lohateny hoe l'insurrection de 1947 et la décolonisation à Madagascar. Zay le izy zay Andriamatoa Jean Frémy Gaxy nitarika ny mpikaroka avy any Frantsa dia ny tenako no mitarika ny mpikaroka avy eto Madagasikara. Ny antom-pisian'le izy dia amin'ny ankapobeny anadiady momba ny fifandraisan'ny frantsay sy ny malagasy amin'ny ankapobeny zay zany. Fa raha ohatra jerena akaiky kokoa ny votoatiny zany dia hoe le frantsay le teto Madagasikara ny frantsay sahala hoe tany Algérie na ny tany Cameroun zany le frantsay dia nampiasa ery teto Madagasikara amin'ny mampanjanaka azy ary tsika voazanaka. Zany hoe maro lafy le violence coloniale. Resaka politika moa dia efa tsy tenenina intsony fa na eo amin'ny resaka kolotsaina aza dia ny ara-toe-karena ihany koa moa zany ny andrasana amin'le izy zany dia zao raha tsy hita tsara mihitsy voalohany indrindra aloha inona le zava-misy fa lasa miaina fotsiny amin'ny holiholo zay dia zay no mahatonga an'izy hojerena daholo le fomba fiseho an'le violence coloniale. Zay le izy dia jerena ihany koa ny hoe ahoana ny fomba nanoeran'le malagasy an'le violence coloniale.
ka netomboan'le izy a de le hoe ady ho an'ny fahaleovantena tamin'ny andro ny 1700 lutte de libération nationale io a tamin'ny 1700 tsara jerena hatramin'ny voalohany mihitsy zay ny eritreritra zany hatramin'ny taona 320 sy 700 talohan'ny fanjanahantany mihitsy zany de le tamin'le ady voalohany a teo amin'ny frantsay a sy ny royaume de Madagascar fanjakana teto Madagasikara nisy ady voalohany a teo anelanelany taona 320 sy 700 a sy 520 sy 700 de aveo a tamin'ny taona 570 moa de lasa protectorat Madagasikara de 970 lasa zanatany mihitsy tamin'izay fotoan'izay zany ny eritreretinay a hijerena n'le fifandraisan'ny malagasy sy ny frantsay a sy nisy le violence coloniale de fantatritsika ihany koa fa ny république voalohany dia atao ihany koa hoe république malagasy tsika nolazaina tamin'ny fomba manetriketrika fa mahaleo tena ny I Madagasikara de nefa le république voalohany a de mbola mampiseho fanjanahantany amin'ny endriny vaovao république néo-coloniale zany de hatramin'ny taona 2070 ny eritreretanay a anajanonany zany a le fijerenan'le fifandraisan'ny malagasy sy ny frantsay a zay indray a de resaka politique zay fa tsy miditra am'izay a le mpikaroka momba ny tantara ary raha ohatra misy mpikaroka momba ny tantara miditra am'izay de miopefy am'le mampikaroka azy izy zony zay fa amin'ny malagasy mizaka ny zoam-pirenena azy indray no anaovany an'izay fa tsy amin'ny historien azy zany hoe mpikaroka momba ny tantara zahay mpikaroka anisan'ny notadiavinay a tamin'izay le nanao le feonam-pikarohana anankiroa tamin'ny taona 1770 zany hoe tamin'ny na 50 taona ny insurrection de 47 zany le lutte de libération nationale tamin'ny 1700 tamin'ny taona 770 sy 700 roa taona tateo aoriny zany a de nivaly le fangatahanay fa le fangatahana io a le fikarohana any amin'ny archive frantsay zany a de misy ny any Aix-en-Provence zany hoe le archive ny fitondram-panjakana zany administration de misy a le archive ny tafika frantsay any Vincennes dia maro a ny dossier ny tena sokafany fa tsy ho an'ny sarambaben'olona fa ho an'ny mpikaroka efa hita fa mikaroka efa zatra mpikaroka zany misy ihany koa ny efa mivoha ny any Paris any amin'ny archive nationale frantsay zany rue des Quatre Fils any Paris efa mivoha fa marina mihitsy ianao fa tsy fa misy mbola tsy mivoha ka mbola karoa mbola tadiaviny zany a zay ampatonga an'le archive hivoha tanteraka ho an'ny fikarohana amin'ny ankapobeny a de mampandroso ny fikarohana sy ny fahalalana izy io zay aloha anankiray de ho an'ny malagasy amin'ny ankapobeny a de mahalala voalohany aloha inona ny zava-misy marina de inona zany ny andraikitry ny frantsay inona ny andraikitry ny malagasy a tamin'ny zava-niseho tamin'izany fotoana zany a sy ny andraikitry ny malagasy sy ny frantsay a tsy tamin'ireny fotoan'ireny ihany talohan'ny 270 fa tsy maintsy misy rambony ihany a inona ny andraikitry ny malagasy ny andraikitry ny frantsay na ny olona avy any ivelany a amin'ny zava-misy taty aoriana ny 270 satria ny tantara tsy hoe vita ny 270 de misy bara be avo be mihitsy a
tsy misy fifandraisana amin'ny amin'izao fotoana zao tsia ny atao hoe tantara histoire zany a tsy ny lasa ihany fa ny lasa ny anio ny androany sy ny anio a sy ny raha ampitso ny fampitohy ihany reo zay aona amin'ny fiantraikany zany amin'izao fotoana zao a inona ny andraikitriza amin'ny zava-misy amin'izao fotoana zao